Dia mbola ho ampitomboana ho aminareo hatrany ry havako ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tongontsika. Amen. Andeha hiara-iombona hatrany tsika amin'ny vavaka. Misaotra anao izay ry Tompo Ray Naiza eny an-danitra satria tsapanay foana ary tena iainana sy ivelomanay. Fa izay dia manompo Andriamanitra velona ao amin'i Jesosy Kristy. Ary izany fahavelomana izany no mbola mahavelona anay tahaka izao ihany koa. Misaotra indrindra Tompo ny amin'ity andro vaovao atolotra ao anay ity. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ry havako, iray andro sisa dia hifarana ny fiarahantsika mandinika ny lohahevitra hoe mamonjy ny tenin'Andriamanitra. Andeha ny roa amin'ireo teny fito nambaran'i Jesosy teo amin'ny hazofijaliana no hozaraina amintsika. Araka ny fitantaran'ny Jaona, 16:10, 7:20 ka hatramin'ny 4:20 dia izao: rehefa voaomby teo amin'ny hazofijaliana i Jesosy, tokony ho tamin'ny 7 ora maraina teo ny zoma masina dia nozarain'ny miaramila ho efatra ny fitafiana ivelany nanaovan'ny Tompo, dia samy nanana tsirairay avy izy ireo, dia mety ho efatra izany izy ireo. Ny akanjony anatiny izay tenina iray ihany fa tsy misy vitrana dia tsy nozaraina fa natao filokana ho an'izay ahazo azy. Izany dia mba tanteraka ny voalazan'ny soratra masina ao amin'ny Salamo 2:8-10 hoe: nozarainy ny fitafiako ary nilokany ny akanjo. Teo amin'ny lalàna Romanina mantsy dia lasa fananan'ireo miaramila mpamono ny zavatra rehetra eny an-koditry ny voaheloka. Dia angontsika daholo izay voalazan'ny soratra masina ao amin'ny Luka, tokana izy ity, Luka 7:20-7:30, Luka 7:20-7:30 dia taorianan'ity tenin'i Jesosy ity vao nozarainy ny fitafiana. Dia izao ary le izy, ity ary le tenin'i Jesosy voalohany teo amin'ny hazofijaliana, teo anelanelany tamin'ny 7 ka hatramin'ny 10 ora maraina teo ny zoma masina. Hoy ary ny Tompo: raiko mamelà ny elony fa tsy fantany izay ataony. Izany hoe hatreo amin'ny hazofijaliana izany, manomboka eo amin'ny fotoana mangirifiry sy mafy indrindra amin'ny maha-olombelona, dia tsy mitsahatra i Jesosy ny mbola mivavaka mangatam-pamelana ho an'ny olona. Izany dia tanteraka mihitsy ilay anarany hoe mpamonjy, tsy mikendry afa-tsy famonjena izy. Raha amin'ny maha-olona mantsy dia mety hoe ao anatin'ny fangirifiana tahaka an'izao, indrindra ny tena manana ny marina, dia mety ho sanatria ny vava ho ahozina. Fa Jesosy mbola tsy nanao an'izany ary tsy nanao an'izany mihitsy, fa mbola mangatam-pamelana ho antsika olombelona izy. Eny ary izy avy ary ireo mety hiantefandro izany fangatahany Tompo, famindram-po ary indrindra endriky ny famonjena ho an'ny olona izany. Voalohany ho an'ireo miaramila tsy mahafantatra ny ataony fa dia manaraka baiko fotsiny. Faharoa ho an'ireo rehetra tsy tia azy ka nahatonga an'izao famatsihana azy eo amin'ny hazofijaliana izao, manomboka amin'ny loham-pisorona, amin'ny mpanolo-dalàna, ireo jiosy marobe ny teny omboy amin'ny hazofijaliana izy sy ny sisa. Raha kapoka ireo dia ireo ilay fahavalon'i Jesosy izany. Ary fahatelo, ny antefan'izany fangatahana famindram-po izany koa dia ho ahy, ho anao, ho antsika izay mbola velona izao. Tsarovy fa rehefa maty tsisy vavaka intsony mbola atao ho amin'ny maty hoe mamelà ny elon'ny Tompo, fa tsy fantan'izay atao tsisy. Amin'izao fahavelomantsika izao isika no mangatam-pamelana amin'ny Tompo, manonotra ny amin'izay tsy vita ary indrindra manaraka sy mankatao ny tenin'Andriamanitra ry havana. Eny ary ry havako, mba azahoanao mahazo famonjena avy amin'izany tenin'ny Tompo izany dia izao: aza mitarehitrehitra ary fa andao hanolo-tena ho azy isika, andao hitodika amin'ny Tompo isika, andao hino azy tanteraka ka ho lanitsika amin'ny fanompoana azy ny androm-piainantsika rehetra. Irina ary sy angatahana izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tompo, ankehitriny izay dia mangataka aminao koa ary, ingany izay rehetra maheno izao hafatra izao, dia tena mba hitodika aminao tokoa ry Jesosy, hanolo tena ho anao,
ary koa hibebaka indrindraindrindra mba ho tafapaka aminay izany famondrapo angatahanao ho an'ny velona rehetra izany. Dia irianay izany sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amen.